Finaritra ry mpiainy malala ary ho antsika rehetra izay manaraka zao fandarana manokana izao. Fifaliana ho ahy no miaraka amintsika indray amin'ity anio ity, iresaka ny amin'ilay fanantenana lehibe izay everina fa andrasan'ny maro tokoa amin'izao fotoana izao. Fanontaniana lehibe no mipetraka araka ny voarakitra ao amin'ny Matio 4:20 ary izany no tokony hamalina ny hoe inona ny fanontaniana tsara fipetraka indrindra amin'izao fotoana izay iainantsika manoloana ny fisavorotana ara-tsaina maneran-tany izao. Inona no tokony fanontaniana lehibe izay mipetraka indrindra. Izany indrindra no vela berantsika amin'ity anio ity, nefa mialohan'izany iriko raha iaraka iombavaka amiko ianao ankehitriny. Iaraka ivavaka isika. Andriamanitra ranay tsara in-danitro makasitraka anao indrindra ny amin'ny tompontsomenao anay indray, azahoanay mihaino sy mamantatra ny sitraponao ary ankehitriny mangataka ilay fananao masina izay ho aminay manontolo izay mihaino sy manaraka an'izao fandarana izao. Mitenena Jehovah fa mihaino mpanomponao ary nonay fa miasa sady ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Araka ny nambarako teo dia amin'izao fotoana izay everina fa savorotany fisainana maro no nitranga maneran-tany, inona ny fanontaniana lehibe mipetraka indrindra izay tokony ao an-tsaintsika ankehitriny. Nisy fotoana lava izay niarahan'i Jesosy tamin'ny mpianany, izay voarakitra ao amin'ny Matio 4:20. Dia izao ny voalaza ao amin'ny Matio 4:20 ka ny andininy voalohany dia nilaza zao teny izao ny Tompo. Vakitsika amin'ny alalan'i Jesosy. Ary no niala teo kianjan'ny tempolo Jesosy dia lasa nandeha. Ary ny mpianany nanantona azy ampizany rafitry ny tempoly, fa izy namaly ka nanao taminy hoe, tsy hitanareo va ireo rehetra ireo? Lazaiko aminareo marina tokoa, tsy avela isy vato ifanongoa eto ka tsy horavana. Andininy fahatelo. Ary nipetraka teo andrenitrombohitra oliva izy, dia nanantona azy mangingina ny mpianany ka nanao hoe, lazao aminay izay andro atongavany izany, ary izay ho famantarana ny fiavianao sy ho fataperany izao tontolo izao. Fanontaniana telo lehibe tokoa no mipetraka eto ry hava-malala, ary izany lohahevitra izany indrindra no horesantsika anio. Ilay fanontaniana telo eto dia hoe raha oviana natongavany izany zavatra mitranga mampatahotra resanao izany. Faharoa, inona no famantarana ny fiavianao? Ary ny fahatelo, raha oviana no tonga ny fataperan'ny izao tontolo izao. Amin'ireo fanontaniana telo ireo dia everina fa misy fanantenana ao anatin'izany. Ilay fanantenana mipetraka dia tsy inona fa ilay fanantenana araka ny tenin'ny fanontaniana izay napetraka izy ireo amin'ny tapany afovoany, dia ilay teny manao hoe lazao aminay izay ho famantarana ny fiavianao. Fa nahoana ny mpianatra no laza manao hoe ho avy ianao, nefa Jesosy efa eo anoloan'izy ireo. Izany zavatra izany no everina fa tsara ho adiadiana tsara amin'ny antsoina hoe ny fiverenan'i Jesosy Kristy indray araka ny resaky ny mpianatra. Ny zavatra lehibe mipetraka aloha eo amin'ny ataoko hoe tontolo-piainana kristianina izay mitana ny soratra masina, dia misy fanantenana iraisana eo amin'ny jiosy ireo mpianatra ireo sy ny kristianina izay ankehitriny izany. Ny jiosy dia manana ny hirany hatramin'izay araka ny teniny manao hoe Yahvo HaMashiach. Ilay hoe Yahvo HaMashiach dia midika manao hoe ho avy ilay Mesia. Zany no fanantenana lehibe ny raisan'ireo antsoina hoe jiosy izany. Ny kristianina kosa dia ny hirahira teo amin'ny fiaraban'izy ireo manao hoe Maranatha, Maranatha, Maranatha. Zany teny ara-mianina zany dia midika manao hoe ho avy indray izy, na hoe avy ny tompontsika. Le voalohany zany dia hoe le Messie va venir, le hoe Yahvo HaMashiach. Fa le hoe Maranatha kosa dia hoe il reviendra. Na ny jiosy zany na ny kristianina zany dia mitovy fanantenana, dia ny antsoina hoe fanantenana ny amin'ny fiavian'ilay Messia. Ao amin'ny testamenta taloha mantsy, ao amin'ny tontolo biblika zany dia hita soritra zany lohahevitra ny antsoina hoe fiaviana Messia zany.
raha teo amin'ny resaky ny Daniela zao ny tena azo lazaina hoe ahitana amin'ny Tsipriany dia hita tao amin'ny tantarany Daniela ilay Hebreo fa valim-bavaka nataon'Andriamanitra tamin'ny vavaka izay nataony Daniela ny fanehoana zany antsoina hoe fiaviany Mesia zany ao amin'ny Daniela 7 izany. Ao amin'ny Daniela 7 mantsy dia manambara mihitsy ny fiaviany Mesia ary ny zavatra mitranga amin'ny Tsipriany amin'ny hoe inona no hitranga eo amin'ity Mesia zay ho avy ity. Ny hoe Mesia mantsy dia tsy inona fa voambolana zay midika hoe olona voaositra voatokana manokana anao hira anankiray amonjy vahoaka. Noho izany misy fanantenana zany ny olona rehefa misy zavatra fahaterena ao aminy ka mitady an'izay famonjena izay. Ka ny Jiosy teo aloha zany ao amin'ny testamenta taloha dia miandrandra an'izany antsoina hoe fiaviany ilay Mesia izany. Dia ny zavatra mitranga Jeremia dia naminany ilay antsoina hoe fiverenana ho amin'ny famonjeny vahoaka zay amin'ilay hoe 70 taona. Ka ilay 70 taona ny Jeremia dia midika ilay antsoina hoe 7 ampitomboina 10 amin'ny antsoina hoe foto-kevitra hebraika zany amin'ny chiffre. Dia hita zany amin'izay fotoana izay fa miditra amin'ilay antsoina hoe année sabatika izany, na hoe taminan'ny fitsaharana fanafahana amin'ny lafin-javatra maro zay maneho ilay Mesia ho avy. Fa i Daniela kosa dia maneho avy kokoa noho izay dia ilay hoe herinandro 70, zany hoe 7 ampitomboina 7 ampitomboina 10 izany. Io dia midika mihitsy ilay ara-paminaniana ilay taona jobily izany. Ka ilay taona jobily dia tsy inona akory fa eo amin'ny foto-kevitra hebraika dia milaza ny antsoina hoe recréation du monde, na hoe fanavaozana indray an'izao tontolo izao izany. Inona no azo ambara amin'izany antsoina hoe fanantenana iraisana izay hitantsika teo izay mikasika ny ainga avy amin'ny fanontanian'ny mpianatra makasika ny fiaviany Jesosy indray izany. Azo antoka izany fa ireo mpianatra ireo dia efa niaina ny antsoina hoe ho avy Jesosy, ho avy Mesia lay mpamonjy. Eto nefa dia miresaka amin'ny Jesosy efa tonga izy satria no heveriny fa ity Mesia ity tamin'ny voalohany dia politisianina ka andeha aka ny fanjakana ara-nofo, nefa ny fahafatesany no nambarany tamin'izay fotoana izay ary fantatry ny mpianatra ny hevitra ny zavatra zany tatia aoriana. Noho izany zavatra telo ry hava-malala ny azo ambara amin'izany zavatra izany. Ny voalohany dia efa nresantsika teo, tena azo antoka ny resaka fiaviany Jesosy indray. Nahoana no azo antoka? Satria nahoana ilay Andriamanitra mihitsy no efa nanambara fa misy Mesia ho avy araky ny iran'ireo atsona hoe foto-kevitra ara-tsoratra masina tao amin'ny testamenta taloha izany. Nambarantsika teo aloha izany voarakitry Daniela izany tena nalazaina tamin'ny Tsipriny manao hoe teto izy niteraka Mika 5:2 hita mihitsy tao Betlehema izy niteraka ary eo amin'ny Galatiana 7:7 dia milaza amin'ny tompo manao hoe ny vehivavy rehefa tonga ny fotoan'andro dia ny ran'Andriamanitra ny zanany nateraky ny vehivavy virjine nateraka teo ambany lalàna. Zany tenin'Andriamanitra zany dia midika amin'ny Tsipriny aviany amin'ny testamenta taloha avokoa Andriamanitra no nanambara fa isy zany zavatra zany. Efa teto tany mazava Jesosy Kristy hatramin'ilay fahafatesany azy. Ilay fahafatesany resahany eo dia miteny mihitsy izy manao hoe ary afaka zany ilay herinandro izy ny atsasaky ny herinandro dia ho vonoina ny Mesia. Ka rehefa hoe vonoina ny Mesia zany lay vonoina eto dia midika mihitsy izy manao hoe maneho an'ilay sorona levitika, maneho an'ilay sorona amin'ny antsoina hoe fanekena amin'Andriamanitra. Satria ny verbe hébreu karaty zany zay mialohan'ny fanekena io dia miaraka mandrakariva, midika izany fa Jesosy Kristy le maty teo ambony azo fijaliana dia tsy fahafatesana tahaka ny mpikomy rehetra fa maneho fanekena amin'Andriamanitra. Ary ireo kristianina ihany koa dia niainga avy amin'ny teny hoe Kristy Jesosy mihitsy zany izay niaraka tamin'izy ireo no nilaza mazava mihitsy fa ho avy indray izy. Hitantsika tontolo ao amin'ny testamenta vaovao izany ary hitantsika ao amin'ny Jaona 7:10 dia milaza izy manao hoe andeha namboatra fitoerana ho anareo aho dia ho avy indray. Azo antoka fa Andriamanitra no miteny, azo antoka fa Jesosy no miteny. Ary zay natonga ny kristianina ilay mpanaradian'ny Kristy nilaza amin'ny fiarabany izy ireo manao hoe avy amin'izay ny tompontsika Maranatha.
na ny jiosy zany manatena ny fiavian'ny tompo efa tonga izy, na ny kristianina milaza fa ho avy ny ray ny tompo ary zay no andrasana akehitriny. Zay ny zavatra voalohany, tena certitude ny fiavian'i Jesosy Kristy. Ny zavatra faharoa dia zao, zavatra ilayntsika olombelona zany zavatra zany. Nahoana? Ny antony ilayntsika azy dia satria Andriamanitra mihitsy no nanomeny teny fikasana. Misy ifandraisany amin'ny toetran'Andriamanitra sy ny maizy an'Andriamanitra ny fiavian'i Kristy fanondroana, satria izy no miteny. Ao amin'ny Nomery 3:20 dia manao hoe Andriamanitra tsy mba olona ka handainga. Rehefa nilaza izy dia ho toviny zany. Noho izany, io Andriamanitra io tsy mahay mandainga. Rehefa niteneniny dia tanterahany. Noho izany fanatanterahana ny teniny me tao amin'ny testamenta taloha sy tao amin'ny testamenta vaovao dia azo antoka fa tena zavatra ilaina izany satria mahakasika ny Andriamanitra mihitsy zany zavatra zany. Faharoa, ilaina zany satria ahoana nitokisantsika ny amin'ireo razana efa maty rehetra. Ny fampitiainany zanak'olombelona dia mitsombadika mandrakariva, teraka ny maty ihany, fa ho aiza ny maty rehefa avy eo. Ary zay ny teny fikasana nomen'Andriamanitra ao amin'ny Korintena 2:12, fa raha tsy natsangana Kristy dia foana koa ny toroteninao izy, ary tsisy hitsangana amin'ny maty avokoa ny tsararay avy. Ao amin'ny Korintena 2:12 manontolo zany dia maneho ny antsoina hoe Jesosy Kristy tonga teto ambony tany maty ary natsangana tamin'ny maty tateo aorina. Aorinan'izay ozy izy dia zay rehetrarehetra aorinany eo zany eo atsangana ny maty. Ny fiverenan'i Jesosy zany satria amin'izay rehefa haneno tropetra farany ozy izy dia hovana antsika ary ny maty atsangana tsy olo intsony. Ao amin'ny Korintena 1:12 no manambara an'izany. Ny zava-dehibe zany dia zao, tsisy atahorantsika ny amin'ireo maty rehetra, ary ny fiainantsika tsisy tokony atahorantsika ny fahafatesana, satria ny fiavian'ny tompo, ny fiavian'i Jesosy dia azo antoka fa merina antsika amin'ny laony indray, tahaka ilay teny manao hoe jobily lehibe izany fanavaozana indray antitolom-piainana ity. Ny zavatra faharoa koa mahay tena ilaina azy dia zao, ho antsika velona. Tsy ny maty ihany zany, ho antsika velona ihany koa. Ary voalazan'ny Korintena 1:12 dia milaza izy zay tiako vakiana kehitriny. Korintena 1:12 eo amin'ny 2:20. Ary toy izany koa fitsanganana ny maty, afafa amin'ny fahalovana zay atsangana amin'ny tsy fahalovana. Zay ny mikasika ny amin'ny maty. 2:20 fa izao no lazaiko rahalahy, ny nofa mandrà tsy mahazo mandova ny fanjakan'Andriamanitra, ary ny fahalovana tsy mandova ny tsy fahalovana. Indro zava-miafy nanambarako aminareo, tsy hody mandry avokoa isika rehetra, fa vetivety toy ny ray mpimaso rehefa maneno ny tropetra farany dia hovana isika rehetra, fa ho tsofina ny tropetra ary ny maty atsangana tsy olo intsony ary isika hovana. Ry hava malala, indray mpimaso rehefa maneno ny tropetra farany dia hovana isika. Zay no mahatonga ny hoe zavatra tsy maintsy ilain'Andriamanitra ny teny hoe hanovantsika anatanteraka antsika olombelona. Noho izany zao fotoana mampitebiteby antsika zao fotoana mampisavoritaka antsika zao, tsy olana amin'Andriamanitra fa tsy ho ela izy dia ho tonga hanovany zavatra rehetra ho amin'ny laony. Zany no mazava-dehibe ny amin'ny antsoina hoe toky ny amin'ny fiverenan'i Kristy. Ary farany, ity fiverenan'i Kristy ity dia tena zava-misy marina. Zava-misy marina satria nahoana? Tsy hoe zavatra fotsiny azo antoka fa ho avy le izy, fa zavatra azo tsapahitanana. Tsy hoe fanantenana fanantenana fotsiny, fa zavatra azo ny tsapahitanana. Ny antony ao amin'ny Korintena 1:12 ihany dia milaza ny tenin'Andriamanitra ny amin'ny zavatra zay ndresahan'ireo mpianatra. Eo amin'ny Korintena 1:12 dia zao ny teniny: ary ampifantariko anareo rahalahy ny filazantsara zay nitoriko taminareo, noraisinareo sady horenanareo, sady amonjenanareo koa raha tananareo tsara arak'izay teny nitoriko taminareo, raha tsy nino foana nareo. Fa natotry voalohany ho isan'ny zavatra voalohany indrindra ilay noraisiko dia zao: Kristy maty noho ny fahotantsika araka ny soratra masina, dia nalevina ary natsangana tamin'ny andro fahatelo araka ny soratra masina, ary niseho tamin'ny 12 lahy koa. Rehefa afaka izany dia niseho tamin'ny rahalahy tsy ompy 500 izy, dia ny ankamaroany ireny dia mbola velona mandraka kehitriny fa ny sasany efa lodimandry. Zany hoe
rehefa maty zany Jesosy araka ny voalazany bokyny Daniela testamenta taloha dia nitsangana tamin'ny maty izy ary mbola nisy velona teo am-panoratana an'io Korintiana voalohany io nahita an'izany antsoina hoe fitsanganan'i Jesosy Kristy tamin'ny maty zany. Tena nitsapainy ary niara sakafo taminy Jesosy Kristy tamin'izany fotoana izany. Anteny eo jerevantsika ao amin'ny Luka 4:20. Luka 4:20 ny andininy 70 ka hatramin'ny 70. Zao nivaky ny teny. Luka 4:20 ny andininy 70 ka hatramin'ny 70. Vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ary raha niara-nipetraka nihinana teo aminy izy, dia nandray ny mofo ka nisaotra, dia namaky sy nanolotra azy, dia nahiratra ny mason'ireo ka nalala azy. Fa izy kosa dia tonga tsy hitany. Dia niresaka hoe izy tsy nangorakoraka va ny fontsika raha niresaka tamintsika teny an-dalana izy, ka namoaka ny hevitry ny soratra masina tamintsika. Dia niainga tamin'izany olo zany izy ralaka niverina ny 110 lahy mba amin'izay nomba azy tafangana teo, sady nilaza hoe efa nitsangana marina tokoa ny tompo ka efa niseho tamin'ny Simona. Ary ireo kosa dia nilaza fa efa niseho teny an-dalana sy nafantarany azy tamin'ny namakiny ny mofo. Ary raha mbola nilaza zany izy, Jesosy dia nitsangana teo voany ka natao amin'ny hoe fiadanana ho anareo. Dia taitra sady raiky tahotra izy ireo satria nataony fa efa nahita matotoa izy. Nefa ho Jesosy taminy, nahoana ny taitra ianareo ary nahoana no mianahana ianareo? Izaho amin'ny tanako sy ny tongotro, fa izaho no izy. Tsapao aho kajereo fa ny matotoa tsy mba manana nofo sy taolana tahaka izay tanareo ahy izao. Ary efa niteny izany izy dia naseho ny azy ny tanany sy ny tongony. Ary raha mbola tsy nino ihany izy ireo no niafaliana sady mbola talanjona dia Jesosy taminy, manana kanina ty va ianareo? Ary dia nomeny tapaky ny azy an-drano voatono izy, ary izy nandray dia nihinana teo malitrehana. Zava-misy maro, olombelona miresaka, mihinan-kanina, azo raisana, matoy izy nampiseho ny tanany, hita ny olatra izay nanomboana azy teo amin'ny azo fijaliana. Tena Jesosy marina no nitsangana fa tsy sandoka. Izay no mahatonga antsika milaza manao hoe azo antoka, tena nilaina ary tena zava-misy marina hitan'ireo mpianatra izany antsoina hoe fitsanganan'i Jesosy tamin'ny maty zany. Ary tsy izay ihany, fa ao amin'ny asan'ny apôstôly toko voalohany andininy 20 dia izao nivaky ny teny vakitsika amin'ny anaran'ny Tompo. Asan'ny apôstôly toko voalohany andininy 20 dia izy manao hoe ry lehilahy Galaliana, nahoana no mijanona eto mijery lanitra ianareo? Iny Jesosy izay nampiakarina niala taminareo ho any an-danitra iny dia mbola ho avy tahaka ny nahitanareo azy niakatra ho any an-danitra. Amen. Amen zany rahalahy. Zava-dehibe zany, anjely no miteny eto. Reo Galalianareo izay niaraka tamin'i Kristy hatramin'izay nahita maso mivaingana tahaka antsika manatitra olona any amin'ny aéroport, any amin'ny Ivato, dia mahita ilay roplanina miakatra dia miakatra dia miakatra dia miakatra dia mitsita dia mitsita dia mitsita. Tahaka an'izany koa nahitan'ireo mpianatra ny Jesosy. Nijery izy hita ny niakatra moramora any anaty rahona dia tsita. Dia teo foana izy satria heveriny hoe manao. Fa nipoitra ny anjely ary niteny tahaka ny natongavany tamin'izy niteraka ihany, tamin'izy teraka teto ambony tany. Ry lehilahy Galaliana, mandana jereo any an-tranon'omby. Fa eto indray ny zavatra niteneniny, iny Jesosy izay nakarina niala taminareo ho any an-danitra iny dia ho avy tahaka ny nahitanareo azy. Ry hava malala, raha misy ny fanontaniana lehibe indrindra tokony hipetraka amin'izao fotoana izao dia ny hoe mbola manantena ny fiavian'ny Tompo ve ny tenako? Sa mampiditra amin'ny antsoina hoe fahatsoam-panantenana amin'ny fiainana ankehitriny ny zavatra mitranga ka manjara ny tahotra ny be indrindra. Raha ohatra ka very-panantenana amin'ny fiavian'ny Tompo isika dia hoy isika manao hoe ny finoana dia avy amin'ny toroteny ary ny toroteny dia avy amin'ny tenin'i Kristy. Ka inona avokoa ny tenin'i Kristy milaza ny amin'ny zavatra mitranga manodidina ny fiaviany. Fa rehefa mitranga izany zavatra izany izy voalazany ao amin'ny Luka dia manao hoe asan-drato ny lohanareo miandrandraha fa tsy ho ela dia ho avy ilay fanavotana. Ary ny fanavotana midika ny fiavian'ilay Mesia izay nandrasana na ny Jiosy na ny Kristianina hatr'izao kahatr'izao. Ry hava malala, amin'ny teny io ity dia tiako ny hanome toky ianao araka ny tenin'i Jesosy. Izy tenany ao amin'ny Jaona toko 7:20 dia izao nivaky ny teny manao hoe aza malahelo ny fonareo, minoa an'Andriamanitra ary minoa aikoa ao an-tranony raiky misy toerana maro,
ratsy zany dia efa nilaza taminareo aho fa andeha amboatra fitoerana ho anareo aho ary andeha namboatra fitoerana ho anareo aho dia ho avy indray ka indray anareo any amiko ka izay toerako no toeranareo koa. Andriamanitra tsy mba olona ka andainga. Rehefa nilaza izy dia ho tanterahany zany ankehitriny. Kanefa kosa ny alohan'izany dia mazava ny teniny ho antsika ho Matio 4:20 rehefa avy nanontany ny mpianatra manao hoe raha oviana zany zavatra zany no mitranga amin'ny fomba ahoana ary ahoana ny famantarana ny fiavianao ary hoe raha oviana ny fataperan'izao tontolo izao. Ilay izao tontolo izao resahana eto raha amin'ny teny grika dia misy teritely ny teny hoe izao tontolo izao amin'ny teny testamenta vaovao. Ka io teny io dia milaza fa aion, tsy cosmos, tsy le okomene. Ny cosmos dia le tsona hoe fandaminana misy eo amin'ny univers. Le okomene indray milaza ny tsona hoe izao tontolo izao izay misy ponina. Fa ny resahana eto dia le hoe aion. Ao roviana no tapitra ny aion. Na ny hoe roviana no tapitra zao civilisation misy zao. Zao fiaimpiainana iainantsika zao roviana zao no tapitra. Zany fanontaniana zany. Roviana ty ratsy ty no hijanona. Roviana. Zay na tonga Jesosy nilaza. Ao izy manao hoe raha ny andro ny resaha dia tahaka ny tamin'ny andro no azy. Io tahaka izany fiavian'olona. Ny tiany apetraka aminao dia izy manao hoe ny fianakavianao ray manontolo aoko ho tafiditra ao amin'ilay fiainana mandrakizay. Ny zavatra faharoa, tahaka ny tamin'ny andro ny lota ozy, tahaka n'izany koa ny fiavian'olona. Mitandrema fa mety misy tavela raha tsy mitandrina ny amin'ny tenin'Andriamanitra. Fa tsy maintsy ho avy ny tenin'Andriamanitra izay milaza fa ny lanitra sy ny tany ho levona fa ny teniko tsy mba ho levona. Zay mikasika ny andro. Raha mikasika ny famantarana indray dia miteny izy manao hoe ahita zavatra maro ianao ny amin'ny famantarana. Ahita aretina ianao. Ahita arety mandringana ianao. Ahita ady maro samihafa ianao. Ivereny vakio any an-trano Matteo 4:20. Zay le famantarana. Efa nilazainy avokoa zany zavatra mitranga ankehitriny. Noho izany tahaka ny vehivavy bevoka raha iteraka, efa fantatra ny famantarana hoe rehefa reto no mitranga manatona mpampivelona aingana. Noho izany fifaliana zany ny ao am-po rehefa misy zavatra marary fa tsy fahoriana amin'izay lafin-javatra izay. Ary ny hoe ahoana ny fataperan'izao zava-misy iainantsika rehetrarehetra izao, ny hoe fataperan'izao tontolo izao ty, tsy inona zany fa le teny mafonja teneny manao hoe isy roalahy any an-tsaha izy miara-miasa, ny ray ho raisina dia ahoana, ny ray avela. Ary isy roa vavy ihany koa izy milaza mety miara-mikosoko fikosom-bary, miara-matory, kanefa dia zao ny ray ho raisina, ny ray ho avela. Ny civilisation ity zany misy tsara ao, misy ratsy ao. Noho izany ianao dia ho tavela amin'izay irinao, amin'izay eritreretinao, amin'izay iainanao. Raha miaina amin'ilay teny fikasan'Andriamanitra zany ianao, ho raisina ianao. Fa raha miaina amin'ilay tontolo-piainan'ny faratsiny eto ianao, ho tavela eto ianao amin'izay fotoan'izay. Noho izany roviana no tapitra ny civilisation izao, ho raisina sy ho avela. Amin'izay fotoan'izay dia ho tanteraka teny fikasan'ny Tompo. Zay no mahatonga anazy miteny. Ozy manao hoe koa amin'izany, koa satria zay le izy, zavatra azo antoka, zavatra tena ilaina satria teny fikasan'Andriamanitra, ary zavatra zay everina fa tena zava-misy marina. Zay no mahatonga an'Andriamanitra miteny manao hoe miambely ianareo fa tsy fantatrareo zay andro hiavian'ny tomponareo. Matteo 4:20. Ilay teny hoe miambiny eto dia hoe Gregoreo amin'ny terme grec. Ileo anarany hoe Grégoire osika. Ny tiany ambara amin'izany dia zao aza mba tafandromandry manana aretina. Hoe mandromandry manana aretina. Fa aoka tsy atory, fa aoka hiambina. Tahaka ny miaramila miambina amin'ny fotoam-piadiana izany. Ka na dia tsy misy ary ny ady, miambina foana amin'ny miaramila. Zava-dehibe izay lafin-javatra izay. Aoka ho mailo, aoka andinika, aoka ho toy ny olona tsy matory eo amin'ny olona mpitondra fiara mahita an'izany. Rehefa mandeha lavitra, zava-doza ny matory eny an-dalana satria miteraka loza izany. Ny teny faharoa manan-danja izay tenen'ny Tompo eo amin'ny 4:20 manao hoe
miomana kosa ianareo fa am'izay ora tsy apozinareo hoe aveny zanak'olona ny ray tsy fantatra ny ray tsy apozina lay tsy fantatra zany de zao aoka ianao tsy atory sa so amin'ny andro fatorianao mitonga le izy lay tsy apozina ndray de zao lay teny izy hoe miomana tsy miomana zany ny tena dika teny fototra amin'ny grika eto fa hoy izy manao hoe hetoimo le hoe hetoimo de zavatra tonga avy any de pré le olo efa pré tsy zavatra en train de se préparer fa efa pré zavatra hoe efa volona fa tsy mbola eo am-piomanana noho zany jesosy de miteny misy manao hoe aoko volona mandrakariva ianao zany ka na rapito izy na amin'ny fitoalina izy na amin'ny ray maraina izy dia volona ianao zany no afatra lehibe apetraky mitompo aminao ny tsotra indrindra zany de zao aoka hiverina any amin'ny teny ny mpianatra manao hoe raha oviny ianao no avy velomindray ny teny fikasan'Andriamanitra ny amin'ny fiviny tompo dia ho raisina ianao mombanao any amin'ny tompo amen hivavaka isika sotranao Andriamanitra satria namelombelona anay indray rehefa saika natoritory ny teny fikasana fa ho avy tsy ho ela ianao avy Jesosy tompo fa miandro tokoa izahay ao anatin'ny tontolo feno fahasarotana tokoa izay ka tady ho very ny fanantenana kanefa ny teninao no maritra mankasitraka noho ny teninao amin'ny anaranao Jesosy amen